miarabantsika tsirairay avy a izay mivady. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia manao izao oronantsara izao izahay a, hifampizarana ny soa amintsika tsirairay avy. Araka ny volan'ny soratra masina hoe aza mamena ny soa amin'izay tokony homena azy raha azo ny tananao atao ihany. Tsapanay hoe tena mahasoa satria miainga avy amin'ny soratra masina ny zavatra izay hozaraina. Dia izany no mahatonga anay a manao a izao oronantsara izao. Mahasoa iaho satria soratra masina koa dia milaza hoe izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa, verina indray ilay mahasoa ho fampianarana, ho fandrisen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizana ho amin'ny fahamarinana. Androany tsika dia resaka makasikasika ny fanambadiana. Izany fanambadiana izany a dia masahana ny lafim-piainana manontolo manomboka amin'ny fotoana hifanekena. Noho izany a dia tsy tokony atao a akamehana ny fanapaha-kevitra ny amin'izay olona iombina aminao a hiditra anatin'izany fanambadiana izany. Ie, dia manantitra ny fiarabana arak'izay tenin'ny Vonjy izay hoe tsy tokony atao akamehana ny firosoana amin'ny fanambadiana. Misy antanatohatra mila arahana ny firosoana amin'ny fanambadiana. Ao anatin'izany a ny fampifoana, izany ny dingana voaloha izany fantatritsika rehetra. Dia ao anatin'io fampifoana io koa mbola misy dingana vitsivitsy tokony irosoana aloha alohan'ilay fampifoana. Ary ny teboka ray lehibe amin'izany a dia ny fifaneraseran'ilay lahy sy vavy izany. Tsara raha mifankahalala, ohatra hoe mpinamana, mba mifanerasera, mba mifankahitahita toetreny, mba hitanao hoe mora tezitra ve izy ity, manahoana ara ny fihetsika izy ity raha misy zavatra tampoka be vaovao ratsy lazaina azy tampoka. Mba ao anatin'la fifaneraserana iny efa tsikaritra ihany hoe hozakanao ve ny miara-monina amin'iny olo iny, satria isan'andro a dia vo mifoho maraina dia efa iny olo iny no hitanao akaikinao hoe rehefa tafiditra anatin'ny fanambadiana. Ariva ny andro a dia atora alohan'ny kipiny masonao dia mbola iny olo iny ihany koa no hitanao eo. Dia tena zava-dehibe ilay mifankahalala izany, tsy tokony ho maimay mihitsy. Mite anindry manokana ho antsika tovolahy, mitodika manokana mitovolahy izay mbola tsy manana vady, tsy manana fofombady, aza maimaika hitory fitiavana fa tena makahan'la fotoana alalanao an'la ramatokely. Dia toy izany koa ilay ramatokely, tsy hoe vao mitory koa ilay tovolahy dia tonga dia manaiky fa mba makah fotoana tsara andiniana anazy aloha. Dia rehefa vita izay a, rehefa tena hoe samy tapa-kevitra hoe andao ara ny fa le matetika moa miaingany amin'ilay lehilahy foana iny a, miresaka ilay lehilahy hoe manana fandriana ohatra izao a, dia mila mifanaiky izany. Ilay vehivavy koa manaiky fa tsy hoe terena akory, manaiky. Ozy izy ny soratra masina ao amin'ny Amosa toko fahatelo andinin'ny fahatelo hoe motafaradarana vany ny roa raha tsy efa mifanaiky. Dia mila manaiky izany ilay vehivavy, ilay lehilahy koa mazava ho azy manaiky fa hiara-dalana, hifampitantana, hifanampy, hifanohana amin'ilay vehivavy. Izay izany a dia manombokeo a ilay hoe fifampifoana izany. Dia zavatra efa lehibe eo anatrehan'Andriamanitra izay fifampifoana izay. Dia rehefa avy eo izany a, rehefa mifanaiky izany fa hoe hiaraka amin'izay a, hifankatia, hifanampy. Dia na dia mifankatia ary mbola tsy manao fomba fanambadiana. Resaka matotra be izany eto satria rehefa mifampiresaka tamin'ny ray aman-dreny a sy ny ankohonana dia hoe manana fikasana anorina tokantrano fa mbola tsy anatin'ny tokantrano. Raha mandray ohatra tsika amin'ny soratra masina zao tantaran'ny Josefa sy Maria dia efa mifamofo izy ireo fa mbola tsy niroso tamin'izany hoe firaisana ara nofo izany fa tena fa matotra tsara fantatra ny fianakaviana, ny fiarahany a sy ny fikasany. Porofon'izany a rehefa nitoeja azy Maria dia gaga i Josefa satria zareo mbola tsy miroso amin'izany. Ary ny soratra masina koa nge mampitandrina antsika fa fizangazangana ny firaisanaran'ny nofo a mialoha ny fanambadiana, na ao anatin'ny fanambadiana koa fa manao firaisanaran'ny nofo a any ivelan'ny fanambadiana dia fitsangatsangana izany. Izany hoe mifankatia, mifanampy a, mifampizaha toetra fa tsy mbola manao fomba ny fanambadiana.
efa anatin'ny fanambadiana zany a, rehefa mivady amin'izay mifanaiky izy roa dia tena zava-dehibe zany hoe manolotra zany, ny olona tiany manolotra. Fa iverina kely tsika ny amin'ny resaka hoe fanambadiana. Ny fanambadiana dia rafitra Andriamanitra no nandrafitra azy voalohany. Dia amin'ny marafitra azy zany dia efa misy lamina napetrak'Andriamanitra ao anatin'ilay izy eo a. Ary tena anempoan'Andriamanitra mihitsy ny fanambadiana satria raha mamaky amin'ny baiboly tsika, ny fetombonin'ny tantaran'ny zanak'olombelona amin'ny baiboly a dia mitomboka amin'ny fanambadiana. Dia any amin'ny farany koa, mifara amin'ny resaka fanambadiana. Tany am-piandohanany amin'ny Adama sy Eva, any amin'ny farany a miresaka ny amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Izany no milaza hoe tena Andriamanitra mihitsy ny mamorona ity fanambadiana ity ary tena arindrany a arak'izay tena araka ny sitrapony. Noho izany zany resaka fanambadiana, na olona mpino a na olona tsy mpino a, dia raha vao miresaka fanambadiana dia lamina napetrak'Andriamanitra ny tsara indrindra ary izay ny tokony ho arahana. Amin'ny lamina napetrak'Andriamanitra na rafitra napetrak'Andriamanitra izany zao ohatra dia mahitsika amin'ny Genesis toko faharoa andiny valo ambin'ny folo manambara ny soratra masina hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy fanaovana vady sahaza ho azy. Sahaza io a amin'isany fa sahaza koa io a amin'ny kalitao. Azonareo ny tiako ambara amin'izay. Rehefa mitohy ambanimbany eo dia misy an'izao hoe ary ny lehilahy dia andaon'ny rainy sy ny reniny ka ikiambana amin'ny vadiny ary onofo ray ihany a izy roa. Le hoe mandaon'ny ray sy ny reniny a, iny no fenitra voalohany indrindra rehefa hoe hivady. Izany hoe tokony efa manana fahaleovantena, tsy miankina amin'ny ray aman-dreny intsony ny fiainana, tsy miankina amin'ny ray aman-dreny intsony a, andaon'ny ray sy ny reniny izy a ary ikiambana amin'ny vadiny a ary onofo ray ihany izy roa. Izay vao miditra amin'le hoe firaisana ara-nofo natao amin'ny fanambadiana ny firaisana ara-nofo. Anisan'ny lamina koa izao ohatra napetrak'Andriamanitra ny amin'izany resaka hoe fanambadiana izany dia hoe hitantsika eo amin'ny Efesianina toko fadimy a manomboka amin'ny andiny faharoa amin'ny roapolo ka hatramin'ny fadimy amin'ny roapolo dia izao ny voasoratra hoe ianareo lehilahy tiava nyvadinareo tahaka nitiavan'ny Kristy ny fiangonana. Tahaka nitiavan'ny Kristy ny fiangonana. Ahoana izany fitiavan'ny Kristy ny fiangonana izany? Kristy rehefa tonga dia ty ambonin'ny tany a dia tsy nataony zavatra ho fikirina mafy ny mahaandriamanitra azy fa ny foana ny tenany a tamin'nankany ny endriky ny mpanompo a ary efa nanatare olona izy a dia nanetry tena hatramin'ny fahafatesana. Amin'ny Efesianina toko faharoa no misy an'izay andiny soratra masin'izay a milaza izany hoe ny fitiavana dia manolotra ary tena saha tena manolotra hatramin'ny ainy mihitsy aza. Izany ny atao hoe fitiavana. Ka raha entanina tsika lehilahy hoe ianareo lehilahy tiava ny vadinareo tahaka nitiavan'i Kristy ny fiangonana dia masahana izany hoe mikarakara azy a ary tena manolotra izay tsara indrindra ho azy a, tena mahavita mafoy ny ainy mihitsy a, mahavita miala amin'ilay toerana maloha amin'ny fianakaviana azy a, fa tena hoe tena miditra lalina mihitsy amin'ny fanampiana ny vady. Ny olona tia koa dia olona tena matsiaro izay maharary, matsiaro izay tsy ampy eo amin'izany vadiny izany. Fa satria Jesosy a tena izay natongavany, fantany fa tena mila ny famonjena ny olombelona. Dia tahak'izany koa ny lehilahy manoloana ny vadiny. Ary nankiray koa iveriko hoe tsara tsindriana koa dia izao, Jesosy koa dia miaro a izay a fiangonana izay, arovana izay. Tsika lehilahy koa dia natao hiaro ny vehivavy. Raha misy olona kostao be zao a mamono ny vadiko a, na dia zary mahalaingilaingy ary ampiasaiko daholo ny fomba rehetrarehetra amonjaiko ny vadiko. Satria izany ny atao hoe tia. Izay tia ny vadiny a dia tia ny tenany. Raha misy mikapoka anao zao dia hainao miaro ny tenanao. Fa raha misy koa mikapoka ny vadinao a, tsy anao ny andeha hanala-baraka izay ny mason'olona, arovanao ny vadinao. Izany ny atao hoe tia. Ianareo lehilahy tiava ny vadinareo tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana. Marina mihitsy izany fa te antany kely an'se amin'ilay resaka rafitra teo le niteny kely ianao hoe ny lahy no lohan'ny vavy. Tena izay mihitsy ny voalazan'ny soratra masina, Kristy ny lohan'ny lahy dia ny lahy ny lohan'ny vavy a. Dia iny ve amin'ny fiarahamonina mihitsy ve iny sa hoe ao anatin'ny tokantrano ihany? Ia, tsara ny manamarika an'izay misaotra ny Sylvianne. Ny rafitra mba fanambadiana nanambarana an'izay hoe ny lahy ny lohan'ny vavy ao amin'ny fanambadiana fa tsy hoe amin'ny sehatra hafa. Ohatra hoe amin'ny sehatra ministera zao ohatra amin'ny fanompoana dia mitovy daholy, mitovy ny lasa ny vavy satria ny soratra masina dia milaza hoe rehefa ao amin'ny Kristy tsika tsy misy tsony a jiosy a
tsy misy grika a ary tsy misy a andevo a na tsy andevo a fa samy a iray avokoa izy rehetra. Be dia be mantsy ny olona ohatra zany zao le vehivavy no anatina ministera ohatra hoe pasteur le vehivavy a dia mieritreritra ny olona hoe mbola le lehilahy vadiny ihany a no tokony akatoaviny, fa ao amin'ny ministera ao amin'ny kristy a dia efa tsy misy an'izay intsony, fa le resaka hoe lahy ny lohan'ny vavy a dia ao amin'ny sehatry ny tokantrano ihany zany iny. Mila mitarina zany tsika indrindra na tsika kristiana ary nandray dia manana fironana manambanimbany vehivavy, fa soratra masina dia mampatsiaro antsika hoe manajany olona rehetra ivelan'ny tokantrano a dia manajany olona rehetra arak'izay ametrahan'ny tompo a azy. Mazava. Toizako eo amin'ilay hoe manle ianara vehivavy efesianina toko fahadimy le faharoa amby roapolo tonga dia isika vehivavy no iresahany voaloha hoe ianareo vehivavy maneke ny vadinareo. Tena sarotra be a, sarotra be mihitsy le manaiky vady. Za tena miteny aminareo an'izany a. Za zao hoe misaotra an'Andriamanitra, nomen'Andriamanitra vady a, matahotra an'Andriamanitra vady a, efa tena ao amin'i Jesosy Kristy. Fa tena za tena mitsotra aminareo fa tena noana tam na hatramin'izao tsika miteny zao ary tena tsy mahamenatra amin'ny teny hoe mbola mianatra foana zany manaiky vady zany. Fa zao nefany ny fanontaniana mipetraka zany dia hoe ahoana ary le hoe manaiky vady? Eo foana le discussion. Dia le manaiky vady rery rahavavy dia tsotra be makato ny tenin'Andriamanitra satria izay mivoalazany soratra masina maneke dia manaiky. Tsika zao manaiky ny fahefana apetraky ny rafitra eo amin'ny fiarahamonina, ny filoham-pirenena, ny ben'ny tanàna, reny olo ireny zao eketsika zay amizy amin'izay fahefana ananany izay. Dia tena tahaka izany mihitsy tsika izany a eo anatrehan'Andriamanitra ho an'ny vehivavy manambady ny resahako a. Tena mila manaiky an'la vady tsikitsika, manaiky amin'inona amin'ny décision. Mety misy fotoana hoe miresaka fanakalo hevitra, miady hevitra, dia rehefa andray fanapaha-kevitra amin'izay rehefa avy eo dia gagy tsika fa tsy le zavatra fampiresahantsika fa ohatra hoe naka fanapaha-kevitra hafa mihitsy izy a dia mila manaiky izany satria izay le makato ny tenin'Andriamanitra zany hoe alohan'ny ovadinao io a. Rehefa ho anahy zany experience le izy hoe raha sarotra be amintsika le manaiky an'le vady a dia le Jesosy Kristy ilay Andriamanitra inontsika aloha a ataovy hoe misy tenin'Andriamanitra ohatra izay mihitsy ny hoe ny zavatra rehetra dia ataovy toy ny ho an'ny tompo. Dia ataovy hoe manaiky anao Andriamanitra satria ianao soratra masina miteny hoe maneke ny vadinareo dia noy anao dia anaiky an'ny vady koa. Dia le manaiky koa raha mbola tsy mitondra antsika ho amin'ny fahotana, manosika antsika ho amin'ny fahotana ny vadintsika amin'izay fanapaha-kevitra raisiny dia tokony tsy se révolte amin'ilay vady tsikitsika rehefa mbola tsy manosika antsika amin'ny fahotana izy. Ary misy koa raha hoe mety hoe manosika anao amin'ny fahotana izy dia mbola misy vaholana koa tsika manan'Andriamanitra velona, manan'Andriamanitra mahery. Atsoy ilay Andriamanitra nametraka an'ilay rafitra, ahoany ity vadiko ity fa tao ohatra ny manosika anahanao an'izao izy, afaka mi-intervenir, afaka miditra tsehatr'Andriamanitra manakana an'iny lehilahy iny, tsy hahatonga anao anota. Zay ngamba ny zavatra azoko. Le izy moa ny tena marina tsy afaka miditra hoe atsipirihany be tsika fa zavatra le zava-dehibe sy ny teboka lehibe no tena izaranay androany.